Miarahaba tompoko lahy, finaritra tompoko vavy, dia ankafaliana hatrany no hanorana anao ny mety ho toetry ny andro indray ho an'ny lahady, alatsinainy ka hatramin'ny talata ho avy izao. Ao anatin'izay ary dia tsara ny manamarika fa ny hafanana aloha no tena hibahan-toerana amin'ny ankapobeny amin'ny faritra maro manerana ny Nosy raha ho an'izay 3 andro ho avy izay fiandohan'ny herinandro raha ny marimarina kokoa. Hita taratra aty amin'ny afovoan-tany izany ary indrindra fa aty amin'ny ilany andrefan'ny Nosy moa izay tsy dia mahagaga antsika. Ho an'ny rahampitso vao maraina ary mahakasika ny toetry ny andro dia misy tandrifin-drahona miserana kely aty amin'ny morontsiraky ny Vatovavy sy Atsimo Atsinanana aty, somary mahazo kely an'ny Taolagnaro, toraka izany ihany koa aty amin'ny manodidina ny Ambanja sy Ambilobe sy Analalava aty. Ny ankoatra izay kosa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Tolakandro kosa indray ho an'izay rahampitso izay dia misy tandrifin-drahona ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany iny amin'ny ankapobeny ary dia mikisaka aty amin'ny atsimo atsinanan'ny Nosy izay tandrifin-drahona izay ny takariva. Misy ihany koa ny aty amin'ny tapany atsimon'ny Alaotra Mangoro sy Analamanga aty. Ny aty amin'ny manodidina ny Nosy Be sy aty amin'ny Analalava aty dia misy tandrifin-drahona foana amin'ny ankapobeny. Ny ankoatr'izay dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Raha ny maripana voavinavina ho an'ny rahampitso alahady dia manodidina ny 30 ka hatramin'ny 31 mafana indrindra raha ho an'ny aty amin'ny faritra afovoan-tany. Morontsiraka atsinanana mitovy amin'izay 27 ka hatramin'ny 31 degré celsius, morontsiraka andrefana kosa dia 34 ka hatramin'ny 36 degré celsius. Raha ny mafana indrindra manerana ny Nosy dia aty amin'ny atitan'ny faritra atsimo andrefana no misy azy, tafakatra hatramin'ny 39 any amin'iny Beroro iny, 36 Ihosy, 36 ihany koa any Morondava any. Ho an'ny toy ny mankany amin'ny alatsinainy kosa indray dia tombanana hisy tandrifin-drahona hatrany, tandrifin-drahona vitsy ny ilany farany sanan'ny voatany aty amin'ny ilany sanan'ny Vakinakaratra iny, Amoronmania sy aty amin'ny Haute Matsiatra iny dia mahazo an'i Bongolava sy Antanimelaky, Betsiboka, tapany atsimon'ny faritra Boeny iny. Ankoatra izay kosa aloha dia mbola masoandro mibaliaka no tena mibahan-toerana. Raha ny maripana vao vinavina ho an'ny alatsinainy manodidina ny 29 ka hatramin'ny 30 mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany, 29 ka hatramin'ny 32 ny morontsiraka atsinanana ary manodidina ny 35 ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Tafakatra hatramin'ny 37 kosa any Mahajanga any, 37 ihany koa any Ihosy any. Raha ny talata kosa no resahana araka ny hitantsika dia maina ny saika manerana ny Nosy. Masoandro mibaliaka no mibahan-toerana, tandrifin-drahona miserana ny hitantsika aty amorontsiraky ny faritra Melaky aty. Misy orana ihany koa, orana malefaka ihany koa ny morontsiraky ny Antalaha sy Analanjirofo sy Ambatosoa. Ny ankoatra izany dia maina. Maripana ho an'ny talata manodidina ny 29 ka hatramin'ny 32 mafana indrindra ho an'ny afovoan-tany, 27 ka hatramin'ny 31 ny morontsiraka Atsinanana, manodidina ny 37 morontsiraka andrefana, izay mafana indrindra any amin'ny tany atsimo andrefana sy Menabe sy aty amin'ny faritra Sofia aty. Mankasitraka anao nanaraka izay hatramin'ny farany aho dia manasa anao amin'ny manaraka indray ary veloma tompoko.